Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia ny fandalovan'ity rindrin-drahona ato atsimon'i Madagasikara ity no hamaritra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 2 andro manaraka. Manomboka amin'ny alarobia kosa no hahazo vahana miandalana ny tsikon'ny varatra azy. Vokatr'izay indrindra dia hitoetra ny zavona amin'ny maraina ho an'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany, any amin'ny faritra atsimo ary any amin'ny ilany atsimo atsinanany amin'i Madagasikara. Hihena miandalana ihany koa ny tahan'ny rotsak'orana saika manerana ny Nosy. Na izany na tsy izany aza, mety mbola ho hita taratra ihany izay orana izay any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra ary ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana. Ny maripana araka izany tsy dia hisy fiovana misongadina amin'ny ankapobeny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazo orana malefaka ny any Antalaha sy Maroantsetra raha toa ka ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny faritra hafa na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany, ny faritra atsimo ary any amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka any Antalaha sy Maroantsetra. Azo orana tandrifin-drahona kosa ny any atsimo atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina andrahona tsikelikely ny any Bongolava, Melaky ary Menabe. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 17 hatramin'ny 32 degre ary 21 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananika eo amin'ny 35 degre eo maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro ny talata kosa indray ary dia andrahona mety arahana orana malefaka indraindray any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, Toamasina ary ny morontsiraky Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro Atsinanana ary ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony. Ny vinan'ny maripana indray tsy misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 9 hatramin'ny 26 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 35 na 36 degre maripana ambony indrindra any Betsiboka sy Boeny. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia famaranantsika sahady, ny varatra aza hoy aho teo no azo vahana miandalana ho an'ny morontsiraka atsinanana, araka izany dia azo orana ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Andrahona na andrahona mitsitokotoko any ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro. Ny ilany andrefana sy any atsimo andrefana moa dia hianoka tanteraka ao anatin'ny masoandro mibaliaka. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 9 hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina amin'ny 21 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana misongadina amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka fa eo amin'ny 35 degre eo hatrany. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.